Sama zoky any sao dia atao lavazy no vaika anao. Aoko zao ry zoky fa tsy mila lavazy ty. Ao nama ataoko lavazy dia nonokony ianao. Hoe ahoana ozy izy ianao ry zoky? Ao ataoko lavazy dia lokokony ianao satria zany za rehefa manao lavazy ry zoky to dia matsa be an, to dia tsy hoe voalokoko foana dia vita vernissage tomobile io madio be io. Ah hay ve ah. Tena aoko zao zoky fa tena bon courage ianao fa tena tsy mila lavazy zay. Ao ataoko dia afaka be tafanao par derrière. Hoe ahoana ozy izy ah? Aleo ataoko dia afaka mitekafanao aho par derrière satria atonao zany za ny film dia mba mitekafika any aminao aho mba hamelomako azy. Ah, aleo nama ianao ry zoky rehefa miteny mba mafimafy fa ohatrany tsy anona fa courage ianao nama zoky fa tsy mila lavazy ah. Sy ry bozy koa zany ao ah rehefa tsy avelanao ataoko ilay izy dia manome bisou kely ah. Bisou. Bisou, hay hoe bisou, hay ve hoe vola, hay ve hainao koa tsy miteny anie. Ah, za tsy mila vola raha pata ho ato dia joday ah. Hein? Joday hoa za. Tahin'Andriamanitra ry zoky aza manao an'izany fa. Ô zoky e, ô zoky. Ampiasaina maha le côte patala efa tsy anao ravady anona aloha fa tena kikina be mba mainty kara.